Info, News, Vaovao. Info, News, Vaovao. Info, News, Vaovao. Ankafaliana hatrany miarabana antsika rehetra mpanjohy sy mpanaraka tsy tapaka ny tranokalan'ny tvmada point com sy radiomada point com, le coeur et la voix de Madagascar. Ny orinasa famokarana ireny zava-pisotro misy alikaola ireny indray no hoentin'ny tvmada point com ho antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana amin'ity andro anio ity dia ny orinasa Comadis izany. Hatramin'izao izany izay mbola eto ny Malagasy tanteraka ny akora ampiasaina, ny orinasa Malagasy dia izahay miara-miasa amin'ny avy any ivelany maromaro, dia afa-tsy hitanisa afa-tsy ny Marie Brizard sy misy ankoatran'izay izany. Izahay koa dia manao fanondranana mankany Belgique, Suisse. Comores, France. Manana izay ny Joe Peters Green Label, ny Joe Peters Original, dia misy koa ny Spiritueux Whisky, dia ny Jackson's. Manana koa izay Pastis, dia ny Le Provençal. Manana izay Rhum, misy ny Ambilobe, ny Saint Claude, ny Van Stoff izay vodka. Dia ny ankoatr'izay koa, misy ny Saint James moa izany saika adino azafady a, izay iarahana miasa amin'ny avy any amin'ny La Martinique mihitsy izany a, sous licence efa novidiana avy any zareo. Araka ilay efa ilay lazaiko a, ny rehetra rehetra izany vita eto Madagasikara avokoa afa-tsy ny matière première izany afarana. Sady manana isika izany mampiasa izahay matière première avy eto, mampiasa izahay matière première avy any andafy. Amin'izay am-polo taonany am-polo taonany nisian'ireo Rideau Rouge izay, inona no tena hoe mampiavaka anareo mihoatra amin'ireo mpamokatra zava-pisotro hafa? Mampiavaka anay izany izahay miezaka hatrany manome ny kalitao tsara ho an'ny mpanjifa. Ny zavatra atolotray izany dia tsara ho an'ny mpanjifa dia ho afa-po ny mpanjifa. Tena ho an'ny Malagasy no voalohany indrindra satria raha vao manontany ianao na aiza na aiza misy eran'i Madagasikara dia hoe le zavatra hoe ambigo be zay, rhum ambigo be zany an, dia tena fantatry ny eran'i Madagasikara ary tena mandeha indrindra. Fa tena manara-penitra zany le izy raha tena hoe jerena mihitsy. Fa ity amle amin'ity salon ity zany an, mba hijery an'ireo vahiny any ivelany, mba hijery an'le zavatra hoe inona vita malagasy. Io zany vita malagasy mihitsy. Zavatra vokarin'ny Comadis zany an, dia zavatra tena hoe manara-penitra zay zany ilay izy. Le matière première ve ny plantation sy ny canne à sucre ohatra manana plantation manokana mihitsy nareo sa Non, non, tsy miara-miasa? manana zay fa zay miara-miasa amin'ny zany hoe zay zany mividy an'ilay matière fotsiny misy misy manoa zany any any ohatra la hoe any Maromamy any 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 misy manoa ohatra teo manoa an'le le fary le mazava ho azy fa indraindray tsy maharaka le fary tsy maintsy manafatra zay anampiana anampiana an'le matière première anaovana an'le le rhum. Raha ohatra moa zany hoe misy fiaraha-miasa moa zay nge tena andeha eto amin'ity salon foire internationale teneniko ity e, mba hisokafan'le zavatra vita malagasy ho any ivelany. Fa tsy mahay amin'izay hozy izy nanao mpanao gazety.